Alika ny belo ambonin'ny tsiry bena ny misy ny rivodoza tsedza tamin'ny efatrora ariva atio ho aditoy ny orana mikidy saika manerana ny nosy noho ny andian-drahona hoentiny ny rivodoza. Dibidrano tanteraka ny fokotany dimy ao Morondava vokatry ny rotsakorana entiny ny rivodoza tsedza araka ny tatitry ny mponina any antoerana. Miarava tompoko lasy tompoko vavy amin'izao alina izao ary manasantsika hatrany anaraka ny vaovao eto amin'ny TV Plus Madagasikara amin'ity alina ity. Manatry ny araba ihany koa tompoko lasy tompoko vavy izay manaraka izao fampahalalam-baovao izao anatin'ny lohatenim-baovao izay hatrany ary. Ny toy io ariva io tetsy amin'ny antenimeran-doholona anosy ny fionana atampony teo amin'ireo filoham-pirenena efatra teo aloha sy ny filohan'ny repoblika amin'izao fotoana izao ny fanomanana ny fidinina ifotony amin'ny fampiavanam-pirenena no fionana androandry hoy ny filohan'ny FFKM. Nitsany tany androandry eny andohan'ny mandroseza i Felicien Rakotomalala ilay kopiko ilay teo Rakotovao mbola sokirina ao ambanin'ny tany ny vatany atra amin'izao. Araka ny narantsika tao anatin'ny titre teo ny lohatenim-baovao teo dia vaovao mampalahelo nanomboantsika ny vaovao izao alina izao satria dia niotsahan'ny tany tetsy andohan'ny mandroseza ny Felicien Rakotomalala kopikolehany teo Rakotovao io ariva io araka ny fanazavana nentin'ny fianakaviany mbola tadiavina hatramin'izao ny vatany. Efa eny an-toerana ihany koa Zorabary Jaona hitantara ny zava-misy amin'izao fotoana izao maheno anay ianao zo tantarao ihina ny zavatra tena misy sy ny zavatra marina eny an-toerana. Enona izay adiny fikira ny maromara kokoa satria tony ray ory no niotsahan'ny tany ka navoatototra any kopikole teo Rakotovao Felicien Rakotomalala ity amin'ny fokotany sy ety amin'ny trano fonenana ary hatramin'izao moa dia mbola ny mpamonjovody mbola mikaroka ny anisy Felicien i kopikole teo Rakotovao fa araka izany moa dia eto akaikoeto ny dadatoany zany hoe ny mitaizany sy tia aty Antananarivo afaka hitantara sy antanitsika ihany koa ny makasika indrindra ny zava-mitranga tamin'ity androany ity ihany tompoko inona marina zany ny tena mitranga izay natototra any Felicien. Eny dia misaotany namana atao TV Plus moa no fandray fitenenana. Izy io zany misy tranon'olona zany eo ambony eo zay somary ratsiratsy any le mure de soutenement le tranon'olona ambony le trano ipetrahanay zany ka rehefa nietsika zany le nirombaka niotsaka le tany teo ambony tao dia namiatso zareo avy eo ambony eo dia nivoaka zany ny Felicien dia hijery any ambony any very misy zavatra napetsony olona io a dia ka izy miakatra eo zany tonga dia niotsaka le tany be zany dia voatototra an'le tany izy zany efa niakatra amin'le totota dia hijery le antsonyle olona teo ambony zay zany zavatra nise tokony tamin'ny ray ora sasany teo no misy eo zay le izy zay a dia hatramin'izao zany mbola eto ny mpamonjivoina sy ny miaramila maromaro manao anlasa fikarona zany manala ny tany derevana izay eso dia misy zavatra mbola azo antenaina zany ny aminy. Ienary zay no fijoroana vavolombelona sy fitantara ny dadatoa izay mitaizany Felicien kopikole teo Rakotovao mbola ety antoerana moa izay hatramin'ny fotoana izay ahitana ny Felicien raha toka misy fanontaniana Abraham Razafy dia afaka mbola mandray sy mamaly ny fanontaniana ihany izay. Ia mazava tsara ny fanazavana teo Zorabary Jaona raha mbola misy ny fivoaran'ny toetra raha mbola afaka miditra mivantana eto amin'ny sampany fampahalalam-baovao hatrany ianao a mitantara hoe ahoana ny mety hotohy an'izay fitadiavana ny Felicien Rakotomalala izay tototra ny tany sy eny andohan'ny mandroseza izay. Fa isan'ireo kandida tsy niteraka fisalasalana na dia indray mandeha monjy nandritra ny fifaninanana kopikole na tamin'ireo mpitsara na tamin'ireo mpijery ny fandaharana ny talentan'ny Felicien Rakotomalala na ny kopikole ny teo Rakotovao honodimandry androany vokatry ny fiotsahany rindrina teny ambany dimo i Felicien harantsika ny tamberina tamin'izay fiainan'izay.
Raha iverenana ny lalana no lalovan'i Felicien Rakotomalala, kopi kole teora kotovao, nandritra ny fifaninanana kopi kole fatrambefolo mbroarivo, de nambamy avetra ny mpitsara ny feoany. Nira tao anaty ny fahatsorana, namoaka ny feo natoraly avy ao anaty, miaraka amin'ny fankafizana ny zavakanto, indrindra fa ny mpanakanto teora kotovao. Tsy nisedra olana mihitsy ny tovolahy tamin'izay feo miavaka sy ny talentana izay, nandritra ny sivana teny toliary. Haya haya maranga tani me vangi lika na wabama Haya heka nini haya malaya zaye Tu izan kiu ni dinge na nafana ni fante ni roko piko li tuliara faru Tsin sala sala ni ptara ni fidiazi Tona maru maru zehi Nutina veku amina yake Hula batana ni fatirika hi Vita te avatu iti maura mama Voluani Rakotomalala Felicien Ny volana septambra niakatra teto andrenivohitra Felicien Rakotomalala kopi kole teora kotovao Mbola nisokatra nazava-be ihany koa ny lalan'i Felicien Rakotomalala kopi kole teora kotovao teto Antananarivo. Babo tamin'ny feo tanteraka ny mpanaraka ny TV Plus Madagasikara na ny teto an-toerana na ny tany ivelany. Ahitanareo fananofaniriako igny sy tagnataony raha tegna tsy mafoy. Nandeha ny fifanitsanana, maro ireo kandida niatrika ny dingana famaranana no nihintsana tsikelikely. Toy fa voafaritra nefa ny lalan'i Felicien Rakotomalala hiazo ny dingany manasa-dalana. Te ora cu tvau. Ne tsaratra ny artsinsatra ny mitondra zava-baovao ho an'ny mpanaraka ny kopi kole Felicien Rakotomalala. Tsy nisy nanadiny ny talenta nasehoany tamin'ny dingany manasa-dalana. Andesombagny finafonavoka hoe Isan'andro loatsy fa mahitsaka e Tsatsolo adalala iany tiako avao Faliny fila tiagny ny lako anao Ho raisintsika indray amin'izao fotoana izao an I Teo Rakotovao Tafakatra dingana famaranana ny Felicien Rakotomalala kopi kole teo Rakotovao nanomana aseho tsotra maneho ny bakira avy any atsimo izy babo tanteraka ny mpitsara tiako aniko tiako any ajampela fa ianana izaho ianampy fila oia fa fijaleha toina mpandehana sisy olo hafa fa iaraka avao ro linazako e Tiako aniko Tiako any ajampela fa ianana izaho ianampy fila Fa fijaleha toina mpandehana Sisy olo hafa fa iaraka avao ro linazako e Tiako aniko Toriana Devitry ny mpitsara voasalotra ho mpandresy tamin'ny fandarana kopi kole efatra ambin'ny folo mbiroa arivo I Felicien Rakotomalala kopi kole teo Rakotovao. Teo Rakotovao no vahoza kopi kole 2014. Efa nandritry ny ora maro no tadiavan'ny mpamonjy vohina ny vatan'i Felicien Rakotomalala ary mbola mitohy amin'izao fotoana izao izany hoe mbola mivavaka isika mbola isy izay miracle izay
Femni, tu tandu, izai atanere de mbolam, tu tandu rambe, tu andrenvui, tananumka, umalial, anfutona, natumna, ni riftuza, chidza, ni murtira, kavara tandefa, ni murunda, varifa, nina, ni efangana pandia, ni riftuza, chidza, ni tuned tilu, ni maraina, tiu, de niangana kuzana, numka tamni, rumbe fulura tu andru, tiu, tamni rula, turakandu, rakaizande, tafit, tiu, antanit, tiu, nila, nila, ni shmurunda, sibir, sirbina, ni misia, sem tu, ni uranam chidza, ni andiandrauna, miarakam, ni saikia manier, nani nusi nuzani di manakirachani ni filazana luza mitatau nani lukumen wani farcha marumaru manira nani Madagasikara isazani farcha melaki menabe buweni betsubuka farcha analamanga farcha pungulava farcha itas farcha vaknakarach farcha amurumanish farcha otumatsiata sen distrike ni beruru hankazu wabu atimu ari murumbi Luku mafkus wani luza faneran wani farcha lota mangur vadva fitufunani atsimotsinana na yurumbesu ndistriki ni mampchunji antanambao manamputi manur marulambu sakaratu lea voluansu faru benentra petuki atsimu apani arsi betruk luza faneran akusa na luza maintsu wani farcha nrui ndistriki ni ambosari atsimu tulanyar sunira nivungu fenori watsinana na vavadini na brikavili la vatumanji artumasi na voluani si faru Nipuna amin'ny faritra moratondra ka amin'ireo faritra voalazareo dia iangaviana mba hitandrina hatrany amin'ny mety ho fiakarany renirantampoka sy ny mety fiotsahan'ny tany ny mpanjony sy mpitatitra andramasina eo anelanelan'ny Mahajanga sy Toliara ihany koa dia iangaviana tsy hiandrika ka intsondry. Araka izany dia Ramatoa Sara Roger Rabersouflo National ny antoko maintso no vahin'ny ontina reale ao anatin'ny fandarana l'invité du soir izay hoarantsika eto amin'ny TV Plus Madagascar aorian' izao fampahalalam-bavao izao. Eo amin'ny akon'ny toetrandro sy ny rivotoza izay trany dia hoarantsika ny tany Morondava hoe nanahoana ary izay akon'ny sy ny fiatraikan'ny rivotoza nitsidza tany Morondava izay. Fokotany misa dimy no indray dibotrano ao Morondava vokatry ny rotsakorana hoentin'ny rivodoza niditra antanety teo anelanelan'ny Morondava sy belo ambonin'ny tsiribina tamin'ny ro ratolakandro androandry ny rivodoza raha ntsika ny fanazavan'ny mponavana ny toerana. Laha ny fitiatrany kapobeny aloha azo lazaina hoe dobo ny fokotany maromaro eto Morondava laha tsy resaka ny sanfily avaradova angisirasira nosikely tanambahoko araiky. Noho ny hamaroan-drotsakorana zany no tena makisy an'ireo fahavoazana ireo de mba nandeha zany ny ekipany BRDC omaly ny jery ny situation satria ny rano la ohatsy bakaria dabarary ro miakatra zany militsy rano be de zay vao tena hodobo tanteraky nefa moa isaorandragnahary fa hatramin'ny androany aloha mbo tsy naheny vaovao zahay nomaly teny mbo normaly de noho nyzay raha zay zany a de nitapahana ny rano mandeha amin'ny barazy ny dabara mba tsy hampisy dega satria raha miditry ny rano mety handay azo be de anibany barazy de nalefa ty amin'ny rano Morondava le rano zany de magnarakaraka an'izay moa zany jirama aminay ato tapaka tsy mahare radio zahay zao fa ny tarainganay laha ohatsy mba misy afaka manampy zany moto pompe mba hievakiena an'le rano zany mandeha ry an-dranomasina riky isaorandragnahary moa zany fa tamin'ny roa ambin'ny folo sasany katra tamin'ny telo tena nahery be ny rivotra fa mba famalefadefaka izy zao mandalindalo tsy tapitapy ny orana. Fa vao maika ny amafy ny fitantanan'ny mpona amin'ny faritra ivana nomboka omaly ny tombon'ny rotsakorana ho an'ny eto andrenivohitra. Vao maika niakatra ny avo ny rano maloto manondraka ny tanàna iva ohatrany ny anosipatra na anaty azo isotry maharitra ora maro nisy rano tondraka rehefa zay vao midina raha nisy fitantaran'ireo mponina mitsingevana eny amin'ny lalana fandehanan'ny mponina andavanandro ihany koa ny maloto saika mitovy amin'ny avo ny rano nisy avo ny trano fivoahana ka mahatonga ireo loto miparitaka eran'ny tanàna tsy efa manoatra ireo mponina fa miezaka manao izay ahafahany mandanina ny trano sy ny tokotany ary'ny tanàna izay dipitra fanazava Thank you.
tonga hatrany am-potopeny rano amin'ity lalana eto anaty azo isotra ity. Maharitra ora maromaro vao mitsika ny rano hoy ireo mponina. Zatra loatra manaharipotin-javatra eny rehetra eny ny olona ka manintsina ireo lakan-drano fivarianany rano hoy ny sefovokontany. Tsy misy vahaolana afa-tsy ny fanalana ny tsentsina amin'ireo lakan-drano fivarianany rano ihany no ahafahany rano midina aingana hoy ny sefovokontany. Le any Manaritsoa moa izany ny tena fivoahan'ity ranonay ity a. Ary amin'ny kanala andrian-tany ary amin'ilay misy bassin be io. Na olana izany dia ilay motero anankiray fotsiny miasa. Ary ny zavatra eny koa dia tsy miasa amin'ny alina izy io. Izany hoe tsy maharaka an'ilay fisitoman'ilay iny moa, tsy maharaka an'ilay isitoman'ilay moteran'ilay rano izany ilay motero satria vitsy. Tsy miandrela akory dia dibi-drano ity faritra ity vantany voavokely ny orana ho ireo mponina. Mitovy avy amin'ny toeram-pivoahana ny fiakaran'ny rano, miparitaka manerana ny tanàna arak'izany ny maloto. Mijaly izay zao foana ny ainanay, nandritra an'izay firifiry taona izay raha vao avy ny orana dia ohatra izao foana ny ainanay ety. Tena mijaly tonga any an-trano io, maloto mievaeva ohatra izao. Afaka manjono ao an-trano raha hoe te hanjono satria hatramin'ny trondro tafiditra any an-trano. Ity lalana mihazo no sopatrany ety kosa dia malaza mihitsy rehefa avy be ny orana. Ambany loatra ity lalana ity ihany ka mibosesika eto ny rano avy amin'ny lakan-drano manodidina no sopatrana rehefa avy be tahaka izao ny orana. Ny olana le amin'ilay raha miakatra eto aminay izany le dalina amin'ilay faritra efa tsesina dia sady tsisy manadio. Miakatra foana izany rano rehefa fahavaratra satria tsisy voadio an'ilay any amin'ny kommune sy ny fanjakana angambany tokony mba handray andraikitra amin'ilay izy. Ho an'ireo olona tsy manana fiara dia mandeha sarety no vahaolana ho azy ireo raha te hiampita amin'n'ity ranobe ity ary arizato isan'olona ny saran-dalana mitaingina sarety. Fa tonga ny jery ifotony ireo mponina sahirana maherin'ny arivo teny amin'ny réunion kely ampefilo ny ariva teo ny prime ministra ny general Jean Ravenarivo notrony ireo mponina ministra sasatsasany. Nafindra tao amin'ny ANS ampefilo ireo mponina mipetraka manamorona ny lakan-drano andriantany sisy ny fanampiana omena azy ireo hoy ny ministry ny atitany sy arovany mpitandro ny filaminana ihany koa ny entana mbola tavela ao anatin'ireny sy trano sache ireny hoe sekretera fanjakana miandidiny zandary mariam-pirenena. Itsy no asa voalohany sy nataon'ny prime ministra Jean Ravelonarivo taorenina ny andrena azy io prime ministra ny talatalina lasa teo mialohany fifamindram-pahefana ho taterahana rahampitso. Jean Claude sy Andriamalala Sirivo randrenary jaona. Asa voalohany tanterahan'ny prime ministra ny general Jean Ravelonarivo ny fitsidihan'ireo mponina sahirana eny ampefilo mialoha ny famindram-pahefana eo aminy sikolo Roger Rapito. Niaraka tamin'ny prime ministra moa ireo ministra sasany tao anatin'ny governemanta kolo Roger ny antso ireo mponina ny amin'ny la réunion kely ireo ministra mba hifindra eo amin'ny ANS ampefilo mba elana mipatsa raitso mivava sy fiarovana ny vahoaka ny olombelona zany a sy ny fananany a dia engaviana zany nareo hifindra atsy amin'ny ANS na pefilo androany alina satria sao de miakatra ny rano aloha zao de zao mazava zao de mifindra anelanelan'izay zany a de isy maramila zany a hiambina amin'ity toerana ty mba tsy hoe ho very sanatriny zany a ny fananana zay anareo de mila mifindra milamina antsika satria betsaka koa mpanarotra amin'ny zavatra ohatranireo a dia isy maramila foana zany a hiambina anareo na eto a na atsy amin'ny ANS zay a misaotra anareo amin'ny fiarahamiasa zay azo entina zany a dia mba hoentina ozy izy monsieur le premier ministre dia mba hoentinareo zany a tsy ho very ny fanananareo ty a afindra na pefilo nareo a dia mbola hiatohan'ny fanjakana koa zany a zany hoe tsy amin'ny hoe izy rehetrarehetra zay ilainareo a fa mba hoe mba ataontsika hoe mba solon-tsakafo angamba misy sakafo kely zany a amin'ny fotoana zay hijanonanareo ry zany a amin'izay fotoana zay zany mba hahafahanareo mipetraka ara-dalàna sy miverina ihany koa rehefa midina ny rano zany zay no izy zay a zay. Amin'ny maha-olombelona sy amin'ny mahatompona andraikim-panjakana no nidiran'ny jery fotony ireo mponina sahirana tandino nitondra drano araka ny nambaran'ny prime ministra Jean Ravelonarivo androany. Tsy afaka ny resaka politika aloha ny tenako hoy ny prime ministra Jean Ravelonarivo fa miandry ny fahavitan'ny famindram-pahefana eo aminy sy ny prime ministra Kolo Roger. Androany zany tongeto aho mijery ny zava-mantsoany reto vahoaka aty amin'ny quartier iva moa ny filazazy. Mbola tsy afaka hamaly fanontaniana mihoatra an'izay aho tanteraka androany fa rehefa vita ny famindram-pahefana rahapitso dia afaka mamaly anareo somantsara aho fa mahamalagasy antsika rehetra mahita ny vohina manjoany reto olona reto
voikava mahatratra zay nandohanako ity miara miory amin'izareo ary manatevin-daharana fa ary manamarina tanteraka fa eo akaikin'izareo lalandava ny fitondram-panjakana zay tarihany filoha pirenena herrajaonary mampiana. Nanotrona ny Prime Minister Jean Ravelonarivo teny Ampefiloha, ministra mpanjakana Rivo Rakotovao, ministra ny aza vaventy Roa Laoratsiraka, ny damananjara Joanita, ministra ny rano, ministra ny filaminana anatiny, ministra ny fiarovana, ministra ny asa, ministra ny fitaterana, ny sekretera mpanjakana Mihadidiny Zandarimaria. Fatsinanatra avokoa ireo mpianatra teto andrenivohitra ho an'ny androany ary miankina amin'ny fiatsaran'ny toetrandro ny iverenan'izy ireo any an-tsekoly. Fepetra tsy maintsy noraisina manoloana ny fiakaran'ny rano amin'ny faritra maro sy ny fisian'ny rivo mahery. Mety hiteradoza ho an'ireo mpianatra madinika efa andalam-pitadiavana vahaolana amin'ny fitadiavana toerana amin-drana ireo traboina izay mipetraka amin'ny toeram-pianarana sasany eto andrenivohitra ihany koa. Ny ministera sy ny kommuna mba hampivenina ny mpianatra any an-tsekoly aingana. Mamitiana Rebololona, Omekarana Fitsonina. EPP misa efatra amin'izao no toerana metrahana trabony eto andrenivohitra toy ny Anosado. No niamehana sy ny tsy mbola fahazoany fokotanitra ny lay amin-drany ireo trabony no nametrahana azy ireo amin'n'ireo sekolim-panjakana ireo. Miteraka fikorotana amin'ny fampianana nefa ny fisian'ireo trabony amin'ireo toeram-pianarana ireo na dia amin'ny alina ihany aza ireo trabona no mipetraka amin'ireo sekoly. Tsy maintsy mandama sy madio isa-maraina ohatra ireo tompona andraiky ny sekoly rehefa miala ireo trabona fahana maneho ny fampianarana. Tsy maintsy ahitana vaholana aingana ireo trabona mipetraka amin'ireo sekoly hoe misy toerany fanabeazam-pirenena. Efa andalam-pitadiavana hatranolay ametrahan'ireo trabona miaraka amin'ny kommuna ny ministera ahafahan'ireo mpianatra mandray ny fampianana raha vao lasa ny rivo-doza. Miankina amin'ny fivoarany toetrandro mantsy no iverenan'ireo mpianatra an-tsekoly indray. Ho an'ny androany, natsahatra ny fampianana teto andrenivohitra noho ny fisian'ny rivo-doza. Isoroana ny mety sy ny loza teraky ny fiakaran-drano be loatra sy ny fisian'ny rivotra mahery no nandraisan'ny fepetra io hoy ny fanazavana. Faritra maro mantsy no ahitana fiakaran'ny rano vokatry ny orambe. Saika amin'ny ambanitoerina avokoa nefa no misy ireo sekolim-panjakana toy ny EPP ka mora tratran-drano anisan'izany ny eto amin'ny EPP Antanimbaranandrina. Ho an'ity sekoly ity, efatranon-drano no niaty ny fampianarana. Tafiditra ao anatin'ireo trano ny fianarana ny rano sy ny fotaka. Ny hotsahany tany ny lakan-drano iray eo akaiky ny sekoly ka natondraka ny rano. Voaterina avoaka avokoa arak'izany ireo dabilio rehetra ary nodiovina tsirairay. Mbola nangataka ny amendrana rano mpanafody ireo efitra ny fianarana rehetra ihany koa ny tompona andraikitry ny sekoly isoroana ny aretina. Vaovao ny politika kosa indray nitohy androany teny amin'ny antenimierandoholona anosiny fionana tampony teo amin'ireo filoham-pirenena efatra teo alohasiny filoha eratsaona mampianina notarihan'ny FFKM. Anomanana ny fidinana ifotsiny toy ny fampiavana na fionana tetsy anosy androany sy ny filohan'ny FFKM. Tsy nisy nipika kosa ny resaka ny fanaovan'ireo dimy rahalahy manokana androany. Izany nanatrika ny fionana androany ny filohan'ny tetiza mita Andry Rajoelina na dia nilaza ho tsy mankasitraka nisy fomba fanendrena ny Prime Minisitra aza omaly. Naharitra adiny roa teo ny fionana teo amin'izy dimy mirahalahy sy ny FFKM. Sy velarandre mazava omegarany avjaona. Tamin'ny fatrora sasany no niarany gadona teny amin'ny lapana teny merandolona anosy ireo filoha dimy mirahalahy. Isany tonga voalohany teny an-toerana ny filohan'ny Repoblika eratsaonary mampianina. Nanaraka avy eo ny filoha Makavalomanana, Didier Ratsiraka ary Zafy Albert, Andry Rajoelina no tonga farany teny anosy. Tsy nisy ny fampilazana tamin'ny mpanao gazety momba ity fionana ity. Toy ny fampiavanana nitanterahana teny Ivato ity fionana teny anosy androany ity izay mbola ny FFKM hatrany no nitarika izany. Mitohy hatrany araka izany ny fampiavanam-pirenena hoy ny FFKM. Ny fidinana ifotony no dingana manaraka ho ny filohan'ny fiangonana. Ay, ny fionana androany tsotra be fa nomakomanana an'ilay fidinana ny ifotony. Tema mitovy ihany fa ny fomba nahatanterahana azy zany mba nizahana aloha ny diniana fa ho azonareo ariana ihany atsipiriany. Ray andraraka amin'ny ankapobeny aloha dia zay. Tsy nisy nipika kosa ny resaka ny fanaovan'ireo dimy mirahalahy mianaka androany. Tsy azo ny mpanao gazety natrehana ihany koa ny fionana. Mbola nanatrika ny fionana hatrany moa ny filohan'ny tetiza mita Andry Rajoelina androany taorian'ny fanambarany fa tsy manaiky ny fandriana Prime Minisitra omaly. Isokatra ho an'ny ankolafikery hafa ny fampiavana pirenena ary iroso tsy ho ela amin'izany ny FFKM. Fa manaraka ny lalam-pandrorinana ny fanindrina ny Prime Minisitra Jean Ravelonarivo ny filohan'ny antenimiera-pirenena Jean-Max Rakotomamonjy. Ny
Seu anifuni anten mira pirinena uiz nuna nuce ni plan nici ce face ni funge na politici am apar sunt bamba o camisa ru am propulu am nizat uni fluani anten mir nuna tuci ni plan nici ce avava ușa haver nahiv fitom fa rom fit pur să fac uiz ne sunt bamba oc anati ni aliom sa am bud funa ca civi am beva pul am refuzen nu ma par. Ora tsika izay fanadidina mahakasika an'izay rehefa vonona ny sary sy fa mbola miandry ny fankatoavany filakevitry ny ministra vao afaka miatra ny sata amin'ny feny mpanoitra na dia fanankatoavany anteny miram-pirenena aza hoy ny ministera ny atitany sy arahantsika avy atrany izay fanadidina izay. Antoko politika valambe folo no mipetraka ho mpanohatra ary nanambara izany teo anivon'ny ministera ny atitany hatramin'izao araka ny loharam-baovao ministera. Antoko valambe folo amin'ny enina amin'ny fitopolo amin'nyzato nanao fanambarana amin'ny fisiny tao amin'ny ministera noho izany no tafiditra ho isan'ny mpanohatra. Efa manaporofo ny fisiny ny fifandajan'ny hevitra ara-politika eto Madagasikara izany hoy ny ministera. Mbola mampandringa io fifandanjana io anefa ny tsy fampiarana ny satany feny antokom-panohatra hatramin'izao. Efa nankatoaviny antemeram-pirenena ny volavolan-dalàna amin'ny feny antokom-panohitra saingy mbola tsy miatra. Nahemitra hatrany ny fandinihan'ny filakevitry ny ministra io saty io ary mbola miandry ny fanapaha-kevitry ny filakevitry ny ministra manaraka indray no andaniana azy sy ivoan'ny didim-panjakana mametra ny fampiarana azy. Mandra-pitsangana ny governementa vaovao sy ny anekeny andinika ny sata amin'ny feny antokom-panohatra mbola tsy manana ny fahefana tokony hananany eo anivon'ny antemeram-pirenena aloha ny mpanohitra. Miankina amin'ny fandavatena mpitondra sy ny mpanao politika ihany koa no hahafaingana ny fampiarana ny satany feny mpanohatra hoy ny ministera. Efa tokony hitana ny toerany filoha-lefitra fahafito eo anivon'ny antemeram-pirenena nefa ny antokom-panohitra. Hiatra avy hatrany kosa io saty io raha vao mahazo ny fankatoavin'ny filakevitry ny ministra hoy ny ministera ny atitany. Famiatra avy hatrany amin'ny ity volana janoary ity ny fiakarana fito isanjato ho an'ny mpiasam-panjakana raha nambarany vondrin'ny mpiasa malagasy. Tokony jery sy ny paikady amezana ny fiakarana vidim-piainana nefa ny fanjakana akoatra ny fampiakarakarama raha nambarany vondrin'ny mpiasa malagasy miteraka fiakarana vidin'entana avy hatrany sy ny fanapaha-kevitra ampiakatra ny karama iny sy tsy manjipaka hatrany amin'ny fiakarany nisy karama ny sehatra tsy miankina ihany koa ny fanapaha-kevitra ny sy fanjakana ampiakatra karama toy izao hoy hatrany sy ny vondron'ny mpiasa ihanitra raha lalarosoa omegana ny avjao. Efa misy drafitra amin'ny hanatanterahana ny fanomezana trano ho an'ny mpiasam-panjakana amin'izao raha nitatitry ny vondrin'ny mpiasa malagasy. Tokony hivelatra amin'ny sehatra tsy miankina nefa izany hoy izy ireo. Hiatra amin'ity volana janoary ity kosa ny fiakarana fito isanjato amin'ny karama ny mpiasam-panjakana hoy ny vondrin'ny mpiasa malagasy. Amin'ity volana janoary ity dia efa tafiditra any amin'ny bulletin de solde ny mpiasam-panjakana rehetra izay fisondrotana fito isanjato izay. Samy azo amin'ny fiakarakarama eo avokoa ny mpiasam-panjakana rehetra tsy misy anavahana. Tokony fehezin'ny fanjakana ihany koa ny fiakaran'ny vidim-piainana misy eo aoriany ny fampiakarana karama toy izao hoy ny vondrin'ny mpiasa. Mampisy ny inflation zany na le fisondrota vidim-piainana. Ny anankiray tena spéculation an'le secteur commerce mihitsy. Zany hoe tsony eto zany zareo. Fa raha vao maheno izy hoe miakatra ny karama mpiasam-panjakana dia dikan'izay miazakazaka mampiakatra avy hatrany ny vidin-javatra eny an-tsena. Itoy amin'ny fampiakarana ny karama sehatra tsy miankina ny fiakaran'ny karama mpiasam-panjakana hoy hatrany ny vondrin'ny mpiasa malagasy androany. Araka ny fanambarantsika teo dia nanambara ny filohan'ny antenimeram-pirenena Jean-Marc Zerakoutomamontsy fa ara-dalàna ny fomba nanendrena ny Premier ministre Jean Ravelonarivo efa vonona izay sarintsika izay ary arahantsika avy hatrany sy ny fanadidiana ary. Tsy ampikorontana ary tsy andravan'ny firaisankina efa misy eo anivon'ny antenimeram-pirenena hoy ny filohan'ny fanakiana ny aliansa ambodivoana ny fanendrena amin'ny Premier ministre. Tokony izy hoy ny filohan'ny antenimeram-pirenena nyfanomezan-tanana eo amin'ny samy mpanao politika ny antso amin'ny fitoniana politika hamaro toerana amin'ny fitondrana ny tenany. Raha jerena ihany koa eo amin'ny lafiny atoko politika izay nivondrina amin'la lazaina hoe aliansa ambodivoana dia mahita izahay miisa eo eo amin'ny roa amby fitopolo. Voalaza ao amin'ny constitution zany amin'ny lalam-panorenina dia manambara fa hoe ny antoko na nivondrona antoko politika izay manana ny maronisa
ato amin'ny antenimiera-pirenena. Ka io anatrehan' zany rehefa tsy ao zany ireo antoko sy vondrona antoko zay voalaza teo zany hoe ny mapara ny VPMMM ny hiarakisika ny antoko maitso dia ireo antoko politika hafa izay sisa tavela ato anatin'ny antenimiera-pirenena zany no manambatra ireo antoko sy vondrona antoko politika nanolotra ny premier ministra araky ny fahitantsika azy manainga ireo indrindra indrindra ny namana mpanao politika mba hanana finiavana hatrany hatrany mba hisiany zany stabilité na fahamarina toeran'ny fitondrana zany ary amin'ny alalan'ny fomba demokratika izay ekeniny rehetra sahala amin'ny teo ihany no hisiny fifandimbiazana eo amin'ny fitondrana. Na ny tanteraka valandresaka ho an'ny mpanao gazety dia tsy amin'ny lapany antenimiera Tsimbazaza ny hariva teo ny filohan'ny antenimiera-pirenena mikasika amin'ny fanendrena amin'ny prime ministra Jean Ravelonarivo. Fa tsy hanomboka kosa ny fanamboarana ny lalam-pirenena hatra amin'ny lalana mivoaka ny renivohitra raha tsy aorian'ny vanim-potoanany rotsakolana raha nambarany ministeran'ny asa vaventy. Amin'ny fotoanany maintany noho izany vao hivoaka vao hanomboka ny asa fanamboarana goavana na izany aza nefa dia manatanteraka ny asa miaina toy ny lalana tapaka sy ny tetezana simba ny ministeran'ny asa vaventy hialana amin'ny fahatapahan'ny fifamoivozana tety mbola manodidina ny 200,000 ariary natokana ao amin'ny fanatanterahana ireo asa amiana ireo hianatra raha lalarosoa omegarany avjaona. Mbola eo mpanangonina sy fitadiavana famatsiam-bola namboarana tanteraka ny lalana eto Madagasikara ny ministeran'ny asa vaventy amin'izao mbola tsy ampy amin'ny fanamboarana mantsy ny tetibola efa eo am-pelatanany. Misy amin'ireo mpamatsy vola iraisam-pirenena ihany koa no mbola nanao sy ny fotsiny ny fiaraha-miasa amin'ny fanjakana malagasy saingy mbola tsy namoaka ny vola. Laza ny fahavonoana ny ampindrana volan'ny fanjakana malagasy entina nanamboarana ny lalam-pirenena fa 70 miazo anambaton-drazaka androany banky afrikana iray mitentina hatrany amin'ny 100,000,000,000 na manodidina ny 300,000,000,000 ariary io vola ampindra amin'io. Mbola fifampiresahana amin'ny ministeran'ny vola sy ny tetibola nefa no anekenana tsy ho tolotra io. Nambara ministry ny asa vaventy fa tsy afaka manomboka ny fanamboarana ireo lalana simba raha tsy tapitra ny rotsakorana. Tamin'ny asanay zany nisy fahatarany kely noho ny aviorana satria fantatsika fa amin'ny lafin'ny teknika ary zay nambara hoe le programma nasa zay tokony vita fin décembre raha ohatra ka tsisy fahatarany amin'ny resaka toetrandro de tsy maintsy vita fin décembre de misy fahatarany izy zao zay hitantsika ny toetrandro a mazava be fa tsy faoty amin'ny lafin'ny ministera fa avy any amin'ny toetrandro a marina fa tsy afaka manao point attentsika raha ohatra ka ratsy ny orana. Na izany aza nefa mandeha ny fanamboarana ireo asa maika toy ny tetezana sy lalana tapaka. Anisan'ireo lalana tapaka amin'izao ny lalam-pirenena fa 70 miazo anambatin-drazaka. Efa manomboka ihany koa ny tolobidy ho an'ny fanamboarana ny tetezan'ny Kamoro. Efa misy anefa ny fanamboarana vonjy maika io tetezana io, nisy roana ny fahatapahany fifamovozana. Efa ny toerana manao ny fanamboarana ny ofisy misahana ny asa maika amin'izao. Vola mitentina hatrany amin'ny 70,000,000,000 na manakaiky ny 200,000,000,000 ariary no entina manatanteraka ireo asa maika ireo. Fanakatony mponina atetezana afovoany androany mbola mifokotany antoerana ny takian'izy ireo ny fanesorana ny sefokotany. Fororoy amina raharaha ahitana alatra sy fanodikodina mbola miditra eo anivon'ny fokontany ity sy fokontany ity raha ny nambaran'ireo mponina efa nisiana nefa ny fifampitoriana teo amin'ny fokon'olona sy ny sefokontany nanomboka ny taona 2020 fa tsy mbola nahitanybokany hatry amin'izao raha ny nambaran'ireo mponina hatrany tsy nilefitra intsony araka izany ireo mponina ary nanamafy ny fitakiana tamin'ny fanidina ny fokontany narindra tiana eo amin'ny sarin'ny omekarany fotsonina. Efa nanomboka ny taona 2020 no efa teo amin'ny toeran'ny sefipokontany ilay sefipokontany ao antetezana fony voalohany ary efa nanomboka nangalatra sy nanodikodina ny volan'ny fokontany raha nambaran'ireo mponina teny toerana. Nametraka fitoriana araka izany ny fokon'olona ny taona 2020. Tsy nisy tohiny nefa izany satria mbola nanohy ny fahazaran-dratsiny ihany ilay sefipokontany raha ny fanazavana. Tsy misy intsony nefa ny asa vitan'ny sefipokontany eo anivon'ny fokontany taoriana izay raha ny fitarainan'ireo mponina. Nanapa-kevitra ny hanao fanangonana
fanangona tsony itokona sy anala ilay sefipokotany eo amin'ny toerana eraka izany fokon'olona noho izay fanodikodoina ny vola rehetra izay ka tonga hatrany amin'ny fanakatonana ny fokotany mihitsy. Ya, tetatetia voalohany tokoa dia nisy olana ny tranga noho ny problema izay apetsaka ny filoham-pokotany sy ny mpiara-mitantana aminy. Ny fangalam-bola tsisy taratasy, ny constriction illicite izay akana vola tsisy kitansa tsisy ninina izay tsy tokony ho andraikitry ny fokotany no maka an'izany resaka autorisation sy ny fanambarana any anaty tanàna izay. Izay tompoa no tonga ny olona nitrotra. Efa nampilaza ny toe-draharahiny nivon'ny distrika sy ny prefektura ny mponina eo amin'ny fokotany antetezana vony voalohany raha nambarana izy ireo. Pejin'ny sosialy izay atrandy trano efa taolo iray tetsy Tanjombato no naroda ny mpamonjy vona androany ny anjera tany ny tranombarotra iray sy fivarotana charbon iray anefa trano ravaina io tsy nisy ny ainana fo isaingy potika avokoa ireo entana madinika tao anatin'ilay tsena sy ilay toerana fivarotana charbon tamin'ny alina no efanareo feony tritra tamin'ireo trano rava ireo ny manodidina ka nahatonga nimponina ny antso ny mpamonjy vona androtana aingana ny trandro indrindra amin'izao fotoana ny fahavaratra izao. Tamin'ny fotoana nandalovana teny an-toerana efa nizana ny soana avokoa ireo azo rehetra izay mbola atahorana alengerany manodidina. Araka ny nambarantsika tany amin'ny fiandohan'ny vaovao dia tototry ny tany sy ny andohan'ny mamosoa izay Felisiana Kotomalala kopikole ny teo rakotovao efa ao amin'ny antso taribe ao koa izy io misy ve ny vaovao farany azo ambara zorabarajaona raha mahino anay ianao lazaina aloha de efa renfort fanampiny ao amin'ireo mpamonjy vona dia tonga ety an-toerana raha toa ka enina anisan'izy ireo a ny tolakandro toy nefa tafakatra fito ambin'ny folo izy ireo ety an-toerana ary misy ihany koa ny mpilaminana avy eo anivo ny kapisaty izay manampy ihany koa nyreto mpamonjy vona ireto a amin'ny fikaroana sy fangadiana ihany koa ny tany izay niotsaka moa zany a amin'izao alina izao ety an-toerana ihany koa ny misy fanjakana mitana ny fitafany tonga nazarena tany izay vonona ihany koa ny anampy sy hitondra izay fanampiana avy eo anivon'ny fitondram-panjakana izay amin'ny fikaroana ny felicien na ny kopikole ny teorakotovao fa malolana eto aloha amin'izao fotoana izao a ny lehibe ny mpamonjy vona izay azo lazaina ihany koa fa hoe adiny fito atiorina mbola tsy hita ihany ny vatany felicien manome tsiny avokoa ny mpamonjy vona ny olonrehetra amin'izao fotoana izao hoe adiny fito ve mbola tsy hita ihany ny fikaroana aiza ho aiza mahakasika an'izay tompoko. Misaotra anao tompoko. Ny fikaroana zany a eto Antananarivo dia maro de maro ny trano a miotsaka sy ny trano sy ny rindrina miotsaka amina tranona olona dia ny raha ny resaka eto amin'ny andohamandry seza manokana dia efa tany amin'ny sasany tany no efa nandeha ny fikaroana de mbola mitady izy io moa zany a olombelona mitady azy a de tsy maintsy atao tsy kelikely le izy a satria atahorana koa hoe iotsaka ny zavatra eo ambony a de mila mitandrina mafy a tsy afaka tena hoe rotorotoana le izy de zay ngambany satria io zany toetra nanantsika olombelona moa le izy a rehefa hiarantsika de tsy mahandry an'le izy a fa misy aloha ny siesy any satria manjary sanatrin'izany afa indray ny olona vonjena. Mbola misy fantanina anankiray ihany koa petraka hoe mety hisy paikady vaovao ve zany ho ampiasainareo amin'izay fikaroana izay a mba afaingana kokoa an'la fikaroana mety misy fifanampiana avy eo anivo ny mpitandro ny filaminana ve ianareo? Eto moa zany de efa isaorana ny mpitandro ny filaminana efa manampy amin'la fikaroana eto a fa mbola tsy ampy zay a satria mbola misy teknika anankiray ho ampiasaina zay rahana mpitandro filaminana ihany moa zany izy io a de efa teknika courante any a ivelany any a fa isaorana ny eo amin'ny namana amin'ny gendarmerie zany a handefa ny alika mpitsongotia ireny a anapiana ny fikaroana eto satria amin'izay mety kely ny risika amin'ny olona mitady an'le izy ao a no mety efikasy kokoa satria mahery vaika ny
ni ny fofona amin'ny fofon'olombelona amin'ny alika dia mba mety mo manampy le izy. Zay zany no teknika vaovao andeha ampiarina aloha zao. Ia, ny fantaniana tsara apetraka zo, ny fantaniana tiany maro apetraka satria mbola tsy hita zany hatramin'izao ny vatana azo antoka ve fa voamarina ve fa tena Felicien Rakotomalala kopikolia ny teo rakoto vao marina no voatototra ao ambany ny tany amin'izao fotoana izao io. Atreto aloha zany a de raha ny fanamariana sy nolazainy ny avany zay ny tatataony moa zany mitaiza azy a de voatototra tokoa izy satria ny ilakatany zay nanaovany tamin'ny etoandro no efa hitany tamonjy vola zany tamin'ny arivariva teo a de efa fantatr'ery zareo ihany koa araka filazan'ireo fianakavian'ireo sady tena tototra ao tokoa izy a satria mo tsity izy tao arinany nanirahana azy andeha hijeryn'la fiotsahana tetia amin'ny fokotany misy azy sy tao ambadiky ny tranon'izy ireo a de zay aloha zany no atito anaporofony ny fianakaviany a fa izy tokoa no satria mila kapany zay nanaovany tamin'ny ataondro no efa hitan'ny mpamonjivona atreto. Rapartsona aza mbola miala ianao azafady, mbola misy fanontaniana raha mbola kaikinao eo ny lehibe ny mpamonjivoina de azonao antonona ve izy vetivety mba anontanitsika vetivety kely zo maino anay ve ianao? Mba anontaniana kely hoe le mpamonjivoina zo hoe mbola misy ve ny herizika na ny chance mety ahavelomana izay olona voatototra ao anatin'ny tany io zay? Hoanao amalehibe ny mpamonjivoina anareo mety mbola isy ve ny tokonaina ny ahavelomany ity olona ity a indrindra fa izy efa voatoto ny tany tao anatin'ny adiny fito. Eo fikaroantsika de sy ahitantsika azy io ny fahitana aloha zany ny zava-dehibe a zay no mbola isantsika mafy zao. Mety mbola haritra adiny firy eo zoraparitsona ny fitadiavana raha ny fijerinareo anazy eny an-toerana? Alengamany ny lehibe ny mpamonjivoina indray mametra antsika nzay fantany hoe mety mbola haritra adiny firy eo zany zay fitadiavana zay a amin'ity alina ity. Mandrapahita an'le izy a tsy afaka hiteny hoe afaka 10 minitra na hoe afaka adiny ray na afaka adiny roa ny le fomba fibediavantsika le nyresahana nakana alika mpitsongotry teo a ny andro fahatongavantsika de miteo ny tsaramariako fotsiny a fa tsy initiative ny pompier fotsiny le izy a fa efa nirana hatramin'ny fianakaviana fampiasana an'izay a satria mety misy toana amin'ny fampiasana amin'izany eto amintsika ka zoraparjona fantanina farany manahoana ny mety hoe conditiona ny mety ho fepetra amin'ny fomba hitafidavana an'izay amin'izao alina izao ny alina ny andro alina maizina ny orana manahoana ny fepetra fitadiavana amin'izao alina izao mety anahirana aveo na mety anamora ny fitadiavana an'ilay vatana ny toetrandro sy ny zavatra misy eny an-toerana ianao eny an-toerana amin'izao fotoana izao. Misy antsy ny fantanina farany tompoko a le hoe anao hoana zany ny toetra anahirana ve ny andro alina ny orana ihany koa avy a mety anao zay fepetra anoizana ny fitadiavana ny vatany Felicien zay. Ny andro alina tsy mampanina le andro alina fa mikaroka aloha de efa renforcen'ny olombelona sy ny biby zay a de ho hita eo fa ny tanjona moa zany hoe tsy maintsy ho hita io. Ia, zay ngambany. Mbola eto akaikaiky ihany koa Abraham Razafy a ny ministrympanjakana misana ny fototatasa sy ny fanajariana ny tany satria de mbola tranjondongondoza tanteraka ny tranony fianakaviany Felicien a satria mbola misy trano anankiray ahina ihany koa rodana raha toa ka mbola mitohy izao firotsahany orana izao andriamatoa ny ministra inona no misy tovofetetra tokony ho raisina zany manoloana ity hoe toerana tsy izay fa tena hoe tovondongondoza tanteraka ity.
Ia, am cerut cine fantanină, tia, zai mi tsan, nu fa presan, am ni zărut, am ni pământ sfuna, să și te iti te tera, cu fete mi sluze, ma nantana, peri, am bunerii, ca zai la mie în zoli, urlă zane, fa oaz, ți mai zis fa panenisanazia, tu când ia li zăm de tera în roa, fa ien roze în țurăua, zai mi s-a vătra manien, o fa ne îmbunane, cu o zenia ga fine în urlă, să ti taze ne fa mbula misulăua, fa la îndrele în vechi muzan, fa zacana, fa zente ne tuată la tia, apățeane ulanzeve sa de luza oana lizi în luza oani mantitga, ar ieți de mura mana mași, să ci tot ce rana mici în cire în retul iasă ton retul pământul vun retul, de tena menci pite rana tcu, sapră de sapră de avea pe taua, ca nefă te făvăla să întâua, fa te am tat sicea, zeni u atunga vănetua, cu a te am mamer nu sora de deamne, ar maca ierni de retra, are făvăla să întâua, va frumuzan în rofora, nani lafni un pit mi-a dicea eu vetniua, nu le am tuți mai și tan lună să te fate, fit mai ier nu le urlă în altă parte în cepină, să vorbesc de familie și pe interior, în zaia, ba în apia forța să mă cati. Și de legă după. Domnul ministru, în jurul parțional, am văzut în opita ca în fantanina, în anul Andrei Cătra, în nici fițul la Panzacana, în luna sau zavătă, sau simba isurua în anii firină, în sau Changa, Macasche, în Gindra, în nici tutcha otan tan tutcha otan zo manatsu zany andrimatra ministra misy fantanina la kray hoe inona zany ny fepetra ho resaka fitondra fanjakana manoloana zao fiofana satria dia matetika tranga tato anatin'ny herinandro zay a olona efatra no indray maty a dia inona ny fepetra ho resinareo miova ny fitondra fanjakana io moa zany dia misy ny fonjainy zay aloha mamaitsy zao fa reo zany a dia hitatsika tara tamin'izao fiomizao a fa tsy nisy mihitsy ny fijerevana hoe manahoana ahoany reny trano mifanaingina sy ny sisy ireny sisy plan d'évacuation tsy mihitsita ny voaka makaiza ny rano a dia io mahatonga aleloza sarotra be miteny amin'izao fotoana zao satria eo alohana zavatra mampalahelo tsika nefa fanjakana dia tsy natsy andray andraiky fa raha fitatsika zany efa voalaza hatramin'ny omaly a fa miteny filoam-pirenena mivaiko fa tsy maintsy jereny zao satria dia hita fa tena misy tsy misy mba zavatra nalamina miloha mihitsy zany any reny fanomezana permis ny sasa moa tsy manana permis nanamboaran'le trano ley satria raha eto toerana zao tsika dihita dia mifanaingina mihitsy le trano a nefa eo amin'ny filasila be daolo izy anakiroa zany tsy maintsy alamintsika eo amin'ny fandaminana ny retony fanaovana trano ty amin'ny toerana toy izao a kanefa hoy aho hoe ngava zao tsika miaino zao a tsy ho zany laharapamehana aloha zao a fa ny famonjena ny ain'ny olona fiarovana ny ain'ny olona fananany olona zay ny zava-dehibe ho amin'ny fotoana fitondram-panjakana aloha amin'izao vonjy taitra izao a fa tsy maintsy ho alaminy zay amin'ny fotoana mampetra an'izay zavatra zay zanyoazombara brabrazafy a ny makasitra ny zava-mitranga etia ve fotany andohan'ny mandriseva ho amin'izao alina izao a izay moa zany dia mizakatra ny manaraka akaitry ny makasitra ity eny ary isaorantsika ny ministry mpanjakana Rivo Rakotovao amitondran'izay fanazavana izay isaorantsika ihany koa ny mpamonjivona lehibe ampamonjona nanaiky niditra nyvatana teto amin'ny TV Plus Madagasikara isaorantsika ihany koa Zora Barjona sy ny ekipa ny TV Plus Madagasikara ny tantara mivantana ny zavatra misy eny antoerana ampahafantarina ihany koa zany isika fa ny ekipa ny TV Plus Madagasikara izay tarihan'ny filoatalia jeneraly ny TV Plus Madagasikara dia eny antoerana ihany koa amin'izao fotoana izao manatrika ny fitadiavana n'izay vatana izay izany koa no mamarana ny fampalalam-baovao tamin'nyity alina ity saona isika rehetra ny naraka izany hatramin'ny farany ajadonao arin'izao fampalalam-baovao zao nao na raha ntsika ny fandarana lainvité du somamatra mpitabatoboko veloma toboko